Agnarako moa Irema gn'agnarako, da gny toera fiaviako ao Ambatomanga. Ka iaho bara ray bara reny satria Zafindravala ny karazako. Zay ny toera zay misy anahy. Iaho moa tamin'ny taloha dia tsy ny fombako zany maha bara anahy maha Zafindravala anahy dia niaina amin'ny zava-dratsy satria resaky amin'ny halatr'aomby, amin'ny fijangajangana, zavatra maro, amin'ny fisotroan-toaka, amin'ny fimamoana, zao aby ny asa nataoko tamin'ny andro taloha. Dia tamin'ny andron'io da hitako zany ny fiainako fa tena tsy nilamina satria Raha megnasena zahay lafa miheky gn'olo hoe agny koa mandalo ambany tanà agny koa Remenamaso, niova gn'agnarako kanefa gn'agnarako Reme igny fa novan'olo Remenamaso satria noho ny ino? Noho ny farasia amin'ny halatsa igny da matasy na zaza na apela dafa natahotsy anay ka eo aho fa nahatsiaro hoe ah ho ratsy ty raha tiky satria fa tsy nahavaky tsena aho tsy nahavaky rova ndre aho mandeha fatahoran'olo avao. Zany ny raha nataoko tamin'ny andron'izay. Iaho amin'izay tamin'izao tena tsy nahita fifaliana iaho, tsy nahita fifalia satria ino no antony? Lay lava avao, miseky avao, mididy avao satria matahotsy, atahorany olo, atahorany vazaha. Farany lasa miseky zany ny say satria atao hoe hotorian'olo na hosamborin'olo avao ahay. Da lasa matasy avao zany ny fiaignako da miato amin'ny fiaignako tamin'ny andron'ny naha naha dahalo anahy io, naha malaso anahy io. Indray andro aho narary satria raha fa narary aho da ataoko hoe azon'olo. Da iaho moa mana mohara, mana fagnafody aho an-tragnoko ao, mana bosikily satria misy fiaro zany agnatin'ny fagnafodiko aby, raha narary aho da nahandro amin'ny fagnafodiko io. Da io amin'ny 12 atoandro da nampijoroako boka an-tragno ao valiko hoe andehana nareo mihisa tany agny fa hatory aho. Raha natory aho, raha natory igny amizay nindesy nisy raha amizay zany ninday anay zalahy telo lahy zahay nindesiny. Raha fa nandesiny ahay, ny namako roe tena tsy mahay ray an-danitra, iaho mba mahaihay satria ny valiko nivavaka. Raha fa nanao amizay zahay mba iaho mba nagnanognano, da ny namako io tsy nahay da nasokindreo agny amin'ny afo amin'ny afobe ao zany ny namako io hoe io ambarangara-birenahana any io, ao nampidiran'ny namako io. Ka iaho amizay nahay igny aho da tinany eo. Raha fa avy eo amizay fa naiditsy agny namako io, da nindesiny amizay aho natoriny mazava ao koa hoe lafa hainao ray an'izay an-danitra dia ahiditsy ato ho anao. Da izao amizay nataoko hoe iaho fa tsy hipody aho fa ho ato avao fa tiako ty fa iaho ato aho hianatsy anazy. Da ino no nataony anahy hoe anao mbô mihery fa mbô be gn'asa hataonao. Raha fa nipody bôkagna da maraindray amizay moa iaho avy la sitrany aho tsy narary koa. Da eo amizay aho lafa tsy narary aho da nandeha. Nandeha namonjy ray aman-dreny ahay hoe iaho matahotra satria noho ny teniny hoe laha hainao ray an'izay an-danitra da ato ny toera hisy anao. Da raha tsy tia tsy hainao ray an'izay an-danitra da tohizo ny asanao fa io ny toera hisy anao. Fa iaho moa olombelo mahay misafidy da hitako zany fa toera ratsy ny nidiran'ny namako agny fa agnaty afo amin'ny vavahady grenagna ao raiky madio ao ny sinafidy da nianatsy ray an'izay an-danitra iaho. Raha fa nipody boka agny amizay aho fa nisalama satria ny feo nameny anahy boka agny zany hoe raha anao mahay ny Ray izay an-danitra dia ato ny toera hisy anao. Tonga da nandeha amizay aho nagnato pasitera da ao aho nibebaky nivavaky marina iaho niala amin'ny ratsy nataoko igny aho satria raha fa niala tamin'igny aho Lasa tsy nisy raha natahorako sasy ary tsy nisy olo nagnenjiky anahy koa. Raha fa nandeha iaho mamonjy tsena da tsy misy olo mba manao hoe agny koa iano. Ka raha fa mandeha aho miakatsy rova da ndre ny karatsiko tsy voasava satria soa ny mivavaky. Lafa nivavaky aho da niala amin'ny ratsy nataoko agny aby. Ka raha fa eto. Iaho hanany zao amizay magnambara amitsika zay hotoroan'ity sary ity satria sika bara da miay amity fanaova rasy amity halasy tiky kanefa afobe mandigny asika amign'asa asika amin'io ao. Tsy hisy raha soa gn'ao. Ka raha amin'ny fivavaha asika ry havako, Jesosy gny mamonjy asika ary magnadio asika. Zao aho hanany zao, tena olo soa aho hanany zao sady olo madio, tsy misy zavatra zay hatahorako sasy aho. Amizao aminareo olo havako aby, iaho zany miresaky aminareo. Magnambara iaho gny hasoan'i Jesosy io satria zaho tamign'andron'izay, tamy andro taloha zay, tena lomay avao, tsy visy, miseky, matoramoto, tena tsy tafatanà, satria noho ny ino? Ny fanaova ratsy igny. Ka raha fa nivavaky aho, zaho hanany zao, tena soa Jesosy. Da ndre zaho miaka-drova, tsy misy raha mampitaitaina anahy, tsy misy raha atahorako, satria olo soa zany tegna miaraka amin'i Jesosy, madio tegna miaraka amin'i Jesosy. Ary Jesosy koa tsy manao an'izao hoe mpanota igny, mpanao ratsy igny ka tsy ho tiako. Ka isika tena tiany isika olombelo. Zay ny fitiavany antsika olombelo da tena mahery, zay ny niaviany tety tamintsika tety. Kanefa isika tsy tia, isika avao koa zany magnakivy isika hoe aha, izaho ny hafa mpanao ratsy io hanao akory ny fitiavany anahy. Kanefa Jesosy zao tia antsika ary isika no tena tadiaviny. Iaho hanany zao miasa antsika havako aho, miasa antsika zay atao hoe bara, na ray, na reny, na zoky, na zandry, na rahalahy, na anabavy, indrindra isika zay nanam-pagnahy. Ka miheregna amin'i Jesosy fa soa i Jesosy io. Ka mitodiha aminazy fa i Jesosy hamonjy antsika, Jesosy hanafaky antsika, Jesosy tia antsika. Ka raha ny fiaignako tamin'ny taloha ka ampitahaiko amin'ny fiaignako hanany zao, tena iaho hanany zao tena olo afaky aho hanany zao, madio aho hanany zao noho ny fahasoavan'i Jesosy. Ka eto aho havako dia mitalily aminareo, magnafatsy anareo mba zay mahare an'ity feo tiky ary mahita an'ity sary ty, mitodiha amin'i Jesosy ary mahafantara fa iaho rema zao da tena ny olon'ny ratsy aho zao taloha, ka iaho hanany zao olom-baovao aho hanany zao ao amin'i Jesosy ao.